Dia misaotra an'Andriamanitra hatrany isika amin'izao fahasoavana manokana. Ka dia androany ihany koa, izao fiangonantsika eto izao, tsy itsika eto ihany, vatatenantsika tonga eto, fanahintsika eto, na anareo rehetra izay manaraka ny fotoam-pivavahana izao amin'ny alalan'ny ny radio fiana, amin'ny alalan'ny TikTok, amin'ny alalan'ny fifandraisana lavitra mivantana izao dia miombona aminay ihany koa eto satria ny Fanahy Masina, ny herin'Andriamanitra, ny fahasoavany sy ny fitiavany tsy ho fehy anatin'ny trano anankiray na anatin'ny tanàna anankiray na firenena anankiray, fa ho an'ny rehetra, ka dia tonga isika hifanotrona, hiaraka, hifanentana, hisaotra sy hidera an'Andriamanitra noho izay soa sy tsara izay efa narotsany tamintsika ary mbola mitalaho Aminy ny famindram-pony, mitalaho Aminy ny famelana satria mpanota isika, ka hahafantatra antsika fa manatona an'Andriamanitra, dia homenan'Andriamanitra ny fahotantsika, dia homen'Andriamanitra ny hery sy ny tanjaka ahafahantsika mijoro amin'ny maha zanak'Andriamanitra velona, mifankatia fa mandray andraikitra antsika mianakavy. Izay endrika izay dia amin'ny alalan'ny fanavaozana izay ataontsika rehefa avy eo. Voalohany rehefa avy eo dia ny vahoakan'Andriamanitra maha vahoaka antsika, mamerina izay fankatoavana nataontsika tamin'ny batemy, satria ny batemy dia hery tsy lanonan'inona ao amin'ny fiainantsika, izay hery sy fanomem-panahy ary fanomezana raisintsika tamin'izany andro nandraisantsika ny batemy izany. Avy eo koa itsika. Miavaka kely amin'ny andraikitra ananantsika, isika komity, isika filoha amin'ny fikambanana, amin'ny vaomiera isan-tsokajiny izay miasa mijoro mandray andraikitra ao amin'ny fiangonantsika. Isika manana andraikitra amin'ny tsy eto amin'ny fiangonana paroasy ato ihany fa hatrany amin'ny kartie, hatrany amin'ny fiarahamonina, hatrany amin'ny Caritas, hatramin'ny Vaomieran'ny tsika rehetra mandeha amin'ny mikarakara amin'ny hopitaly, ny fonja, ny ankizy sahirana, ny fitsaboana, ny sekoly, sy ny sisa dia manana andraikitra manokana hitory ny fanjakan'Andriamanitra amin'izay toerana, sehatra misy antsika andavanandro amin'ny fiainana andavanandro izay. Dia ao ihany koa ny hamaranana rehefa avy eo izay fanomezan-toky ny fanavaozana ny tokim-panompoana ho antsika pretra manokana, hanambarana koa ny maha iray antsika amin'ny maha pretra antsika, ny fiombonantsika pretra. Indraindray mety misy ny mieritreritra ny tsika kristiana hoe mompera samy manana ny samy manana ny lohany, samy manana ny toetrany, samy manana ny fombany. Dia marina ange izany, tsisy mahadiso anao. Izahay samy manana ny lohanay izahay, samy manana ny toetranay izahay, fa tsy manana afa-tsy fanahy iray, fa tsy manana afa-tsy fitiavana iray. Tsy manana afa-tsy Andriamanitra iray, ary tsy manana afa-tsy Fanahy anankiray. Manaiky Azy izahay, fa ny tena mitondra ny fiainanay dia raika avao. Izy, Andriamanitra nitsangana tamin'ny maty, Andriamanitra fitiavana sy be famindram-po no mitondra ny fiainanay. Ireo fanomezan'ny Fanahy Masina maro fa ny Fanahy tokana, dia ankoatran'izay koa ny endrika ny Fiangonantsika izay. Dia izay fahasamihafana izay no atambatr'Andriamanitra. Andriamanitra ihany no mahay manambatra ny tsy mitovy, fa ny tsy vitantsika vitan'Andriamanitra. Ny tsy eritreretantsika dia eritreretin'Andriamanitra koa. Ary izay maha. Toetra nananan'Andriamanitra izay mamporisika antsika mivavaka, misaotra, mitalaho ary mangataka. Fa indrindra rehefa mangataka amin'Andriamanitra, tsy mangataka mba ho mora ny fiainana. Tsy misy fiainana mora izany, na ny fiainan'ny mpivady, na fiainanay pretra, na fiainanay relijiozy, na fiainanay. Sady tsy mpivady sy relijiozy, inona moa le hein? Tsy mora, tsy misy fiainana mora zany e! De tsy izay no tokony ho entina eo anatrehan'Andriamanitra hoe. Ataonao izay hamorana ny fiainako, fa mba hoe omeo hery, omeo hery afahako miatrika ny fiainako. Fa tsy hoe hanamorana ny fiainana, tsy possible izany amin'ny maha olombelona antsika, tsy maintsy misy foana izay mahasarotra ny fiainantsika satria olombelona tsinona. Ary amin'ny maha olombelona, misy ny fiandohana, misy ny fiafarana. Dia tsy misy fiainana mora, samy manana ny raha manahirana, samy manana koa ny raha mahafalifaly ny fiainantsika. Fa rehefa mitodika an'Andriamanitra hoe, Misaotra Anao Andriamanitra fa hay nanomezanao ity fiainako ity. Fa avy aiza moa ny fiainako? Avy aminy. Hanohy izao fiainako izao, mitalaho aminao re Andriamanitra ô, mba omeo hery sy tanjaka hiatrehako sy hafako mitondra ity fiainako ity. Tsy ny hanamorana ny fiainana no angatahantsika amin'Andriamanitra fa ny hery hahafahantsika miatrika izay mahasarotry ny fiainantsika na ny fiainantsika manontolo. Dia amin'izao fotoana izao dia tsarovana ity fankalazana ny Sorona Masina ity, ilay teny nataon'ireo mpaminany sy ireo Apostoly voantson'Andriamanitra sy voantson'i Jesoa, namaliany hoe, Inty aho, iraho aho. Mbola manavao isika izay efa nanaraka antsika hatramin'ny batimintsika ka mbola io ihany koa no ataontsika any. Ny ny fijoroantsika afaka mijoro amin-kalalana, amim-pitiavana, hamaly an'Andriamanitra hoe inty aho, iraho aho. Vonona lalandava. Mety misy maro ny zavatra nanahirana, nanakivy antsika, na mety misy fotoana ihany koa mitady tofoka eo amin'ny fiainana, ary mety efa nanana eritreritra na fakam-panahy hoe tsy hiverina intsony, tsy hanao intsony. Enjehy ny eritreritra, fa iza moa no ataontsika hoe tsy hataoko intsony, tsy handeha hivavaka intsony? Iza no hamelezantsika amin'izany? Tsika ihany moa no voa, isika ihany nge no voa. Araka ny vakiteny voalohany teo hoe, ny taom-pahasoavana nirahin'Andriamanitra antsika noho ny fahasoavana noraisintsika tamin'ny batemy, Ity aho, iraho aho. Ka enga anie hoa ity taona ity, sao misy krismana amin'ity taona 2026 ity, vao mainka hanamafy Ny firaiketantsika amin'Andriamanitra. Ny tsy fivadihantsika amin'Andriamanitra, la fidélité jusqu'à la fin, debout jusqu'au bout. Matokisa, manàna fatokisana sy fitiavana, fanantenana an'Andriamanitra. Izay fijoroany no zavatra voalohany ary ny faharoa amin'izao fanavaozantsika ny tontolom-panompoana. sy ny fanambarana ny famonoana antsika hanamafy hatrany sy hiaina anatin'ny finoana anantsika ny hanompo Azy. Debout, mijoro ary mandray andraikitra. Samy manana ny maha samy hafa azy isika dia mahay miombona satria mahay mampiombona. Ary tsy ny toetrako tsy ny toetranao, tsy ny fahaizanao tsy fahaizako, tsy fahendrenao tsy fahendreko no mampiombona antsika. Fa i Andriamanitra irery no mampiombona antsika. Ary tian'Andriamanitra hampiasaintsika ny talentantsika, ny fahaizantsika, ny fisainantsika hanamafy izay fiombonana izay entanin'Andriamanitra amintsika tsirairay. Amin'ny alalan'ny menaka lilo masina izay hoentina avy aty amin'ny Katedraly mankany haparitaka mankany amin'ny Arsidiosezintsika aty. Dia izay natondra ny pretra tonga eto dia efa samy mitondra mbola tsy ao moa fa tsy hita maso nareo avy eo aty amin'ny sacristie samy mitondra ny voankazo ny pretra tsirairay samy maka ny anjarany samy te hitondra izay voandalana masina makany amin'ny distrika rehefa tonga any tonga ny fotoana anaovana batemy izay angamba no voalohany indrindra na fanosorana marary sy miankina amintsika dia efa diloilo masina Vaovao, araka ny hoe nohavaozina ny finoana ary io Dililo Masina koa manambara ny fanavaozana vaovao nataontsika tamin'ity trano fon'ny diosezy ity. Tsy misy toerana hanamasinana Dililo Masina ampiasaintsika fiangonana manerana ny arsidiosezintsika fa eto amin'ity trano ity tsy misy trano hafa. Reny, fiangonana reny ato amin'ny arsidiosezy. Fiangonana fo, fon'ny diosezy, mamelona ny zanany, mamelona ny distrika, mamelona ny zanam-piangonana amin'ny alalan'ny vavaka, ny fiombonantsika, ny finoana ary. Indrindra amin'izao menaka ny mino masina aparitaka itondran'ny mopera ny fahasoavan'Andriamanitra amintsika tsirairay. Anjarantsika indray miezaka mamaly tsara amin'izay tsara nataon'Andriamanitra amintsika ary vonona hijoro hiteny amin'Andriamanitra hoe, Ity aho, iraho aho, fa vonona hanatanteraka ny fitoriana vaovao mahafaly amin'izay toerana sy sehatra misy ahy. Mankahery antsika mitondra am-bavaka ary misaotra sahady amin'izay famononantsika hiombona, hifankatia sy hifampitondra am-bavaka.